raha ny fahazahoako anazy aloha banky mindrehitrarehetra zany le baobaba dia hoe findramam-bola zay aloha fahazahoako anazy ho any rehetra ny banky baobaba natokana hoan'ny olona rehetra ohatra ny banky rehetra ihany izy ho an'ny olona getragetra tsy misy ankanavaka natokana ho an'ny be sy maro ny baobaba banky Antony safidianana mpanjifa ny baobaba aloha hita daholo na resaka epargne resaka karazana ina solaire moa izy to ohatrany hoe karazana panneau afaka chargena telefona jiro rehetrarehetra Nahita tao anaty Facebook a dia nandresy lahatsa na ilay tao anaty Facebook dia nandehana akaty a zany dia izay no nandanako taty ilay tao anaty Facebook hoe tsara ny banky mampindram-bola tsy dia betsaka ny zanam-bola izay zany naresy lahatra na manana point positif izy par rapport amina resaka crédit raha manao demande ana crédit ianao a dia tsy mitraina be ny famaliana an'ilay demande au plus tard eo amin'ny 8 jours eo ny traitement na dossier ray dia eo no ahitanao vokatra hoe avoaka ilay vola fa la izy kosa par rapport amin'ny fahafenoany dossier anao no amoahana sy tsy amoahana an'ilay vola sy mahaingana sy tsy mahaingana azy ho an'ny olona getrehetra zay hoe manana asa manokana moa zany manao asa tena dia te hanitatra ny asany izy dia afaka manantona amin'ny baobaba izy izaho moa ohatra amin'izay fa elaela ihany niaka ny asa tamin'ny baobaba tsy voalohany zao fa atao hoe efa fantelony efa nyfantelony dia efa nanomboka tany amin'ny 2013 tany dia mbola mitohihatra amin'izao ny baobaba banka zany a dia ny fahitako anazy hatramin'izay a misokatra ho amin'ny lafi ny arakasa rehetrarehetra sy zay zavatra mety ho ataonao anotaranao fiainanao ampivoaranao fiainana zany mifanaraka amin'ny zavatra ohatrany hoe misy projet ataonao zany dia ianao tsy maintsy mijery foana hoe atraizany ny fahafahana mampifanaraka an'izay fiainana izay sy le asa dia mety aminay baobaba banky aloha hatramin'izay matoa izay mbola tamana teto raha ho amanokana zao dia eo amin'ilay resaka cheque koa abordable kely le prix le prix an'le cheque zany reo zany zavatra fampiasako amin'ny baobaba za zao a resaka société tsena nampiasako anazy dia afaka manao transfert na banque sans banque zany hoe tsy mandray espèce zany fa tonga dia miampita amin'ny alalan'ny banque ihany ilay izy le findramam-bola aloha zany misy tombontsoa mihitsiny satria izaho a mpivarotra dia misy tombontsoa mihitsiny le findramam-bola amin'ny banky satria fenana zao sarotra tsy hanam-bola be ianao hoe akaetana fety ho avy dia izay mihitsy ny tena ny ilaiko tatao amin'ny bankinareo le baobaba moa zany ny tao a amin'ilay resaka dépôt ana épargne zao no tombontsoa ray misy tombontsoa satria misy variance na tao le izy misy eo amin'ny 6% arakarak'le ino moa zany arakarak'le anaovana an'le antony anaovanao an'le parna no amoahana an'le tao dia somary hoe tangible ihany le tao a par rapport amin'ny bankafa sy ny marcha azo aminy tena nahafa-po aloha tsy dia tena nisy hoe ahoana fa rehefa te hanitatra activité moa dia manampina foana ny tena mety dia rehefa hoe mba zakanao la fiaraha-miasa sy nyretraketra dia tsy maninony tsisy olona ahafahana manitatra an'la asa le zay foana fantatra hoe efa banky mantsy izy io ny fangataro kely fotsiny angamba raha hoe tena mbola hoe ohatr'izay la izy a mba eo amin'la tao mba somary mba ohatra hoe rehefa mba plus betsaka ny fiarahana dia mba tokony mba midikidina ny tao fohatra izany fa tsy mitovy amin'ny tao tany voalohany voanirahana mandra-patonga fiafarana ie tena hita mihitsy hoe misy tombontsoa aloha miaraka baobaba banky satria a
efa manerana ny Madagasikara misy ny agence andretra retra dia tsy dia manasarotra loatra no fidetavana an'le Baobab Bank. Tsy mahafantatra, mbola tsy nampiasa an'izay aloha. Tsy mahafantatra indray aloha, tsy fantatra. Mahafantatra fa kely. Vona zavaina teo dia mbola hiezaka hahafantatra tsara bebe kokoa. Fa somary nazavazavaina ihany aloha teo fa mety hoe mahazo fanazavana misimisy kokoa ngambany. Raha ohatra hoe voaka any ivelany dia mety izy tombontsoa ihany ilay izy. Eny na hoe eto Madagasikara ihany na raha tsy voatery afaka mideplace amin'ny rehetrarehetra izany toerana afaka ampiasana leka. Mahaliana ilay izy. Vu que efa misy expansion be zany partout dia mba hoe ohatrana manokana zao tsisy Baobab any akaikinay Baobab tiako tenena agence fa afaka maka vola any amin'ny ana hafa ny banque hafa na institution hafa dia mba miprivilegie zavatra manakaiky anahy zany par rapport amin'le zavatra installé le mastercard. Mahaliana satria manamoramora asa satria raha ohatrany hoe manao fitetezam-paritra kely ohatra na ao anatin'ny alina fotsiny ohatra ianao tsy ahita banky ivoa mihitsy fa raha manana mastercard ianao dia afaka mandeha n'aiza n'aiza guichet automatique andehananao. Ny tena tombontsoa aloha raha ny henoko teo zao dia hoe afaka maka arika any amin'ny mitoekaka fa amin'ny agence hafa ohatr'izay mety maliana be zany moko ny tena moa mivezivezy raka Madagasikara hatrany Tego tamatavy rehetrarehetra mety zany vao mainka fivoarana zany mety zany. Inona reny sosikefany teo azo aroso hoe mba aloha zany mba ohatra hoe mba anao asa tsara an'ilay olona sa tsy hitanao za zao efa lany vola mikarakara taratasy any amin'ny fokontany manao an'ilay inona ilay mpatanty ilay amin'ilay anina asa mandoa vola any amin'ny fokontany 5000 alina no aloha vao mahazo amin'iny dia ilay tombam-pananana sa tsia mibanky ary tsinona ilay mila an'ilay tombam-pananana hoe atao photocopie ilay tombam-pananana dia naizara menatsy any amin'ny fokontany any amin'ny fokontany nanomboka an'ilay izy nefany zany tsy arak'ilay neritreretiko. Le tokony somary apitipidinina kely plus mitombo fiara-miasa dia plus tokony hoe mihenamihena kely ilay izy dia fanamorana dossier